hoy Ianao. Inty aho tonga. Ao amin'ny horonam-boky no nanoratana ahy. Ny hanao ny sitraponao, Andriamanitro ô, no sitrako, ary ny lalànao no ato anatiko. Ny fahamarinanao tsy mba nafeniko tato am-poko. Ny fahamarinanao sy ny famonjenao no nambarako. Tsy nanafina ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao tao amin'ny fiangonana lehibe aho. Aoka ho faly sy ho ravoravo aminao izay rehetra mitady anao. Aoka izay rehetra tia ny famonjenao hanao mandrakariva hoe, Hankalazaina anie Jehovah!